Mampitovilenta ireo mpanao politika rehetra na ireo avy amin'ny mpanohitra na ireo mpanohana ny fitondrana ny fanalana ny sazin'ireo mpanao politika misa 700 navoaka ny vondrona afrikana ny taona 2020 hoy ny mpikambana iray eo anivon'ny fiadidiana ny tetezamita. Nisehom-pahabemaso tamin'ny alalan'ny fikambanana mpanao asa soa indray ery Rafalimanana rehefa tsy refeo intsony hatramin'ny taona 2020 tsy nilaza kosa nefa ny tena ny raha iverina eo amin'ny sehatry ny politika indray. Ankoatra ny fanamafisana ny fametrahana ny andro masom-pokon'olona dia ampirisian'ireo fokontany amin'izao fotoana izao ny fametrahana jiro ny tokontany sy ny fametrahana isa tokantrano mpanaramaso ireo olona mivezivezy hoy ny mponina amin'ireo fokontany niara ny fanafian'ny jiolahy ny sesesy hatramin'izay. Ary farany dia mila ovaina ny fomba fitafin'ny vehivavy ahafahana miady amin'ny herisetra ara-nofo raha nambara ny fikambanana mpanabe iray. Ny vehivavy ihany no anisan'ny mitarika afakam-panahy ka mitondra ny herisetra hoy ireo mpanabe. Ampitiavana tompoklasy tompokovavy no entina itsidiana ny tokantranontsika indray ary eto ihany koa ny tenako dia miarabantsika rehetra vehivavy tratran'izao andro ny 8 mars andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izao na izany azy Abrahama dia miarabanao ihany. Miarabanao soravarotsanary miarabanareo rehetra vehivavy ihany koa amin'izao andro izao. Eny ara-petany dia roso amin'ny antsipiriam-baovao sika ny politika no etsika no kafana izany sy nandefa taratasy mikasika ny fiverena ny vadin'ny filoha teo aloha Ramatoa Laura Ravalomanana eto Madagasikara, ny filohan'ny repoblikan'i Tanzania Jakaya Kikwete izay sady filohan'ny troika ihany koa. Tamin'ny faraparan'ny volana febroary teo moa no nandefasan'io taratasy io ary nambarana tao anatin'izany taratasy izany fa nampitainy sy hoan'ny filohan'ny tetezamita Andrajoela sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana fa afaka mody eto Madagasikara hikarakarany reniny izay tsy salama Ramatoa Lalao Ravalomanana. Ny SADC sy ny governemanta malagasy no nambarany fa hiandraikitra ny fanofana ny fiaramanidina iverenany eto Madagasikara raha ity avy amin'ny filohan'ny troika ity. Voarakitra ity taratasy ity kosa fa na dia tsy voafetra aza ny fifaneraserany sy eto an-toerana dia tsy azony atao ny manao fanambarana politika ny taratasy izay manambara fa miandry ny fankatoavan'ny filoha rotonto ireo fepetra ireo ny hahafahana miroso amin'ny fampodiana. Ny 28 febroary no efa nampitain'ny filoha tanzaniana Jakaya Kikwete ity taratasy ity tamin'ny filoha rotonto. Raha ny voarakitra ity taratasy ity dia efa nisy ny fandefasan'ny filoha tanzaniana ny minisitry ny raharaham-bahiny ao anatin'ny governementany ampita ny afatra amin'ny filohan-tetezamita Andrajoela. Efa naneho ny fankatoavana ity fiverenana ity ny filohan-tetezamita hoy ny filoha tanzaniana ary mbola mitohy ny fandiniana ny fepetra rehetra ahafahany manatanteraka amin'ny fiverenana ny vadin'ny filoha teo aloha tanindrazana. Fepetra dimby no napetraky ny troika amin'ny fiverenan'ny Ramatoa Lalao Ravalomanana eto Madagasikara dia ny tsy hanomezana endrika politika ny fiverenany izay hifantoka tanteraka amin'ny lafiny maha-olona. Ny SADC sy ny governementa malagasy kosa no hiantoka ny fanofana fiaramanidina manokana iverenan'ny Ramatoa Lalao Ravalomanana eto Madagasikara. Afaka manaraka ny vadin'ny filoha teo aloha araka ny fangatahany ihany koa ny vonantolahany. Maritra ny fivainaina ny vadin'ny filoha teo aloha eto Madagasikara dia malalaka amin'ny fionana rehetra tiany tanterahana sy ny fifaneraserana amin'izay tiany izy. Tsy azony atao kosa raha ity taratasy ity ny fanambarana manana endrika politika sy ny fikarakarana hetsika politika. Ny governementa malagasy ihany koa no miantoka ny fitaovam-pitaterana sy ny fiarovana ny Ramatoa Lalao Ravalomanana mandritra ny fivianianany ary ahazo ny tombontsoa sy ny aja rehetra amin'ny mahavadin'ny filoha teo aloha azy izy. Tsy voafaritra kosa ary mbola hodiniana arakaraka ny fivoaran'ny fahasalaman'ny reniny ny faharetan'ny fivahinianany eto Madagasikara. Noraisin'ny Premier Ministra omaly ny Ankolafy Ravalomanana ny talen'ny asiemana ny aviation civile de Madagasikara. Nanamafy ny Ankolafy Ravalomanana nandritra ny fivoriana fa tokony avela ody malalaka eto Madagasikara Ramatoa Lalao Ravalomanana ary tsy tokony atao fitaovana politika ny fiverenany eto Madagasikara. Nilaza tamin'ny nilaza ny talen'ny ACM mikasika ilay notam fa noho ny fitandronany filaminana no nandraisan'ny kompani Airlink ny fepetra ny tsy anondranana ny Ramatoa Lalao Ravalomanana fa tsy avy amin'ny ACM akory. Vonona nefa ny ACM manaraka ny torolalana rehetra ao anatin'ny fanarahana ny lalàna velona rehetra hoy ny talen'ny ACM. Ny antso amin'ny tokony ampitsarana ny fiantsinany Premier Ministra ary nilaza tamin'ny Ankolafy Ravalomanana mba hiaona mialoha amin'ny filohan'ny tetezamita.
Eo amin'izay lafiny politika izay hatrany mbola manan-kiratra amin'izao ny sazy tsy fahazahoana mivoaka ny faritr'i Madagasikara navoaka ny vondrona afrikana ho an'ireo mpanao politika avy amin'ny HAT misa 500 hoy ny mpikambana eo anivo ny fiadidiana ny tetezamita. Tsy mbola nitsahatra ny fangatahany fitondrana tetezamita ny fanesorana ireo sazy ireo efa feno matsy ny fepetra tokony anesorana sazy raha jerena ireo dingana efa vita amin'ny famanan'ny krizy ao anatin'ny tondrozotra no dinina hoy hatrany ny mpikambana eo anivo ny fiadidiana ny tetezamita. Nao zavainy fa mampitovy leta ireo mpanao politika avy amin'ny ankolavy rehetra ny fanesorana io sazy io fanadiadiana hoe tsy mampitiana rembolona eo amin'ny sariny ivrasata. Manan-kery amin'ny lafiny lalàna ny sazy navoaka ny vondrona afrikana ny taona 5 ho an'ireo mpanao politika misa 500 mpikambana eo anivo ny HAT. Na dia tsy niarany io sazy io azy ireo olona voankasika izany amin'ny alalan'ny fivoanany Madagasikara dia tsy midika fa tsy manan-kery intsony izany hoy ny mpikambana iray eo anivo ny fiadidiana ny tetezamita. Azo ny vondrona afrikana tao mantso ny fanazavana ny milaza amin'ny fotoana rehetra fa tsy azo antoka ireo mpanao politika malagasy voankasiky ny sazy satria nandika izany tamin'ny mbola fivoany an'i Madagasikara. Toteny amin'ny fanapa-kevitra noraisin'ny vondrona afrikana ary ekeny vondry ny raisam-pirenena sy ny fianakaviam-bera isam-pirenena izany hoy izy. Noho io antony io no mbola angatany fitondrana tetezamita amin'izao fotoana izao ny fanesorana ny sazy mahazo an'i Madagasikara indrindra ireo mpanao politika misa 500 ireto. Raha tsy misy mantsy ny fanambarana ofisialy ataon'ny vondrona afrikana dia midika izany fa mbola manan-kery hatrany ny sazy. Tombona an'ireo mpanao politika misa 500 ireo raha toka isorona ny sazy ho an'i Madagasikara ny fitoviany lenta amin'ireo mpanao politika malagasy rehetra. Amin'izao fotoana izao mantsy dia tsy misy afa-tsy ireo mpanao politika manohana ny fitondrana no voasazy ka manome vana kokoa ireo mpanao politika avy amin'ny mpanohatra raha nambarany ity mpikambana eo anivo ny fiadidiana ny tetezamita ity. Raha tsy aivina dia mpanao politika misa 500 mpanohana ny HAT no voasazy ny vondrona afrikana tamin'ny fiandohan'ny krizy 5 ka tsy tokony afaka mivoaka ny Madagasikara. Anisan'ireo lohalisitra amin'izany filohan'ny tetezamita Andrajoelina izay efa nanatanteraka fivanianana tany ivelany maro tao anatin'ny sehatry ny famanany krizy hatramin'ny voan'ny sazy. Ary tsy lavorakotison izay mpanorany antoko manajarovahoaka no vahin'ny ontina rehaly ao anatin'ny fandarana l'invité du zoma mitapany faharoa amin'n'ity fampahalalam-baovao androany zoma ity. Iveny amin'ny lafiny politika hatrany isika nisy eo ampabemaso tamin'ny alalan'ny fikambanana mpanao asa soa indray ery Rafalimanana efa nifaninana tamin'ny filohan'ny tetezamita Andrajoelina ho amin'ny toerany Benitanàna Antananarivo rehefa tsireo feo intsony hatramin'ny taona 8 raha nanontaniany mpanao gazety mikasika ny ho avy politika ny ery Rafalimanana dia nilaza fa tsy mbola voafaritra izany hatramin'izao. Andrasana ho hatrany ny fanazavany ny ho fahavonoana ny lafiny teknika rehetra amin'ny fividianana dia aorian' izay no amoahany ny fanapaha-kevitra. Nambarany kosa fa tsy tokony iompana amin'ny fanampiana ara-materialy ireo sahirana fotsiny ireo fikambanana ara-tsosialy sy vaovaomaika mitarika ireo olona sahirana hiandry fanampiana fotsiny ihany izany. Mamitina Ndrimilolona sy Ivarasata. Saika ireo olona eny amin'ny faritra ivatrany no hiazaka izany ireo fikambanana ara-tsosialy hiasana amin'izao fotoana izao hoy ery Rafalimanana filohan'ny fikambanana afaka iray. Lasa fitaovana fotsiny ho an'ireo fikambanana tsy miankina sy ireo mpanao politika noho izany ireo olona eny amin'ny faritra iva. Nomarian'ity filohan'ny fikambanana ara-tsosialy ity fa tokony hisy ny fampandraisana andraikitra ireo olona ahafahana mampiana ny tany fahantrany eto amintsika. Fampandraisana andraikitra izay miseho amin'ny lafiny rehetra na eo amin'ny lafiny fiarahamonina na amin'ny lafiny tontolo iainana. Fikambanana aloha izany dia manao asa sosialy a dia eto koa ihany izany manajara ny tontolo iainana fa indrindraindrindra ny sosialy hitanareo fa sahirana daholo izao ilay vahoaka malagasy a dia atao izay anjara briky tandrify ary ny tena tsara indrindra ampandraisana anjara izy ireo fa tsy homena fotsiny foana. Efa nisy hatramin'izay le fikambanana fa le fomba fisehoanay izany tsy mitovy amin'ny hafa hoe miseho foana matetitetika fa zay rehefa miseho dia tonga dia zao hitanareo izao amin'ny sary izao. Raha nanontaniany mpanao gazety mikasika ny ho avy politika ihany koa sy Rafalimanana dia nilaza fa tsy mbola voafaritra izany sy hatramin'izao. Andrasana hoy ny nambarany ny ho fahavonoana ny lafiny teknika rehetra amin'ny fifidianana dia aorian'izay no hamoahany fanapaha-kevitra.
angamba mbola tsy izao ilay fotoana hitenenana an'izay satria aloha aloha mena fotoana mihitsy ireo ilay mpikarakara teknika mpikarakara momban'izay fifidianan'izay satria rehntsika tsara amin'ny vaovao sy ny anao manjery fa mbola eo mpikarakarana mbola manahirana ary manao an'izany a fa misy fotoana hitenenana an'izany. Isy ny fifandraisana bebe kokoa amin'ny fikambanana sy ireo mpikambana dia nisy androany ny hetsika famblekazono tanterahny ity fikambanana ity dia ny vontovorona. Mitaky ny hiana tanterahana ny fividianana filoham-pokontany sy mialohan'ny fividianana rehetra ny fiombonan'ireo fokon'olona sy ny tompony andraikitra eny anivon'ireo fokontany. Nisy fokontany no manakay kokoa ny vahoaka raha ny fanazavan'izy ireo ary izy ireo no mahafantatra ny olana mianjady amin'ny vahoaka sy ny tena ilainy. Moramora kokoa araka izany ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena raha toa ka lany mialoha ny filoham-pokontany raha ny fanazavan'izy ireo. Azony sy ny tatraika efa ahafahany miatrika ny fifidianana filoham-pirenena ihany koa io fifidianana eny fotony io fo ireto fikambanana ireto. Sy velarandre mazava sy omegarany avjaona. Nanomboka tamin'ny taona 5 sy 2 arivo no notendrena avokoa ny ankabeazan'ireo sefim-pokontany eny anivon'ireo fokontany maro manerana nosy. Raha ny laharam-pahamehana nefa tokony vahoaka no hametraka izay filoha hitarika sy hitantana ny fokontany hoy izy ireo. Nahatonga ny korotana indrindra fa ny fampandehanan-drara eny amin'ny fokontany ny tsy fisian'ny rafitra mazava sy voafidim-bahoaka teny fotony. Mitaky ny anaterahana ny fividianana filoham-pokontany mialohan'ny fividianana filoham-pirenena araka izany ny fiombonana ireo fokon'olona sy ny tompona andraikitra eny amin'ny fokontany. Tomboka fokontany ny fidiana ahafahantsika miala aingana dia aingana amin'izao krizy izao. Fividianana miainga amin'ny fokontany izay tsy handaniana amin'ny volabe. Fividianana miainga amin'ny fokontany izay tsy mila fotoana betsaka ihany koa satria raha ohatra ka ekeny rehetra io a dia ao anatin'ny ray volana na ray volana sy tavany dia efa tafapetraka ny androm-panjakana rehetra. Eny anivon'ny fotony satria any no mahafantatra ny olana eto anivon'ny firenena, any no misy ny olana rehetra, any no misy ny fahoriana, any no misy ny kiky, any no misy ny tomany. Tsy filoham-pirenena izay mana programa saika manatanteraka ny etaetan'ny mpanambola sy ny vahiny no ahita ny olana isa fokontany. Tsy hoarany daholo fokontany misa mihoatra ny ray alina misy eto amin'ny firenentsika tokony no hitsinjaraina ifahefana. Ho moramora kokoa ny fanatanterahana ny fividianana filoham-pirenena raha toa ka lany mialohan'ny filoham-pokontany raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Amin'ny herinandro avy izao dia isy ny fionanaireo tompona andraikitry ny fokontany rehetra ary any amin'ny faritra hafa mba hamoaka ravitra iray. Hoentin'izy ireo manoloana ny komisiona manokana sy mikarakara ny fividianana ny sosokevitra izy ireo raha nambarany ireo fikambanana ny fokon'olona hatrany. Lafombavao mahakasika ny fitaterana kosa dia tokony iverina 300 ariary ny saran-dalana rehefa mampiasaina eto Antananarivo renivohitra ireo fiara lehibe vaovao nafarana avy any Chine raha nambaran'ireo mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Raha toa ka mahita fifanarana ividiananareo fiara vaovao ny mpitatitra sy ny fanjakana dia tsy tokony hahafaty antoka azy ireo ny ampidina ny saran-dalana ho 300 ariary sy tsy mbola maro toerana ihany koa ny fiarovana ny mpanjifa eto an-toerana ka mahatonga ny mpanjifa tsy afa-manoatra rehefa misy ny fampiakarana ny saran-dalana hoy ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Sibelarandre mazava omikarana fijaona. Afaka roa herinandro no andefa ny komandy amin'ireo fiara be mpitatitra ho apetraka eto Antananarivo renivohitra ireo mpitatitra sy ny fanjakana. Raha ny vaovao farany dia amin'ny volana jona no tokony ho tonga eto Madagasikara ireo fiara avy any Chine ireo. Tokony hiverina 300 ariary ny saran-dalana rehefa ho ampidirina sy ho ampiasaina eto Antananarivo ireo fiara lehibe vaovao ireo raha nambaran'ireo mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Misy vaovao a dia fantatsika fa nangataka exonération naka taxa be de ber zareo mpitatitra zany hoe manao antoka ny fanjakana any amin'ny banky dia tsy mandoa doanina koa ngambany izay raha za tsy diso a. De midika izany fa vola tokony hanasoavana ny fiainam-bahoaka dia alefa homenina an'ireo mpitatitra ireo. Ary zay koa le condition fa napetraka tamin'ny mpitatitra ireo teo hoe esorina ny tatao ketra dia averina saran-dalana ho 300 ariary. Mazava ho azy zany efa esorina ireo tatao ketra ireo a dia tokony verina 300 ariary ny saran-dalana. Zay zany fomba fijerinay. Ary ireo be antitra ireo aza tokony satria samy mba mila tsodrano amin'ny ray aman-drenytsika amin'ireny afanterana dia tokony ho atao arizato ny any be antitra. Fa ny any mpianatra kosa dia atao 300 satria fa mena zay avantage zay ny mpitatitra. Ankoatr'izay dia mbola tsy mahatoerana ihany koa ny fiarovana ny mpanjifa eto an-toerana ka mahatonga ny mpanjifa tsy afa-manohitra rehefa misy ny fampiarana ny saran-dalana. Tsy mbola mazava ihany koa ny fehezan-dalàna mametra izay fiarovana ny zon'ny mpanjifa eto Madagasikara sy ny fampiarana azy eto an-toerana.
Isy ny fankalazana ny andro natokana ho an'ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa amin'ny 15 martsa ho avy izao. Matratra anjato ny tapitrisa ary isam-bolana ny tetibidin'ny taratasy tsolika lany ministerana ny androm-panjakana iray ao anatin'ny iray volana. Ny taratasim-bolana no ataon'ireo ministerana andrim-panjakana sasany lohalarana ao anatin'ny tetibola raha nambaran'ny tahirim-bolam-panjakana. Raha ny fantatra dia mampiasa taratasy tsolika betsaka indrindra noho ny frantsay ny fanjakana malagasy. Ny fanankalozana ireo taratasy tsolika ho vola no antony voalohany sy mahambony ny fandaniana ny taratasy tsolika eto amintsika fanadiadiana hoentin'ny Mirina ny Ambolina Sivrasata. Folo isanjaton'ny vidin'ny taratasy tsolika takalo vola no tsy maintsy omeny ireo pompista raha nivokatry ny fanadiadiana nataon'ny mpanao gazety. Mbola misy hatrany ireo tobim-pitsinjara solika manakaro taratasy tsolika ho vola amin'izao fotoana izao. Misy ihany koa ireo mpitantan'ireny tobim-panjara solika ireny no manaiky manakalo taratasy tsolika indrindra raha karine betsaka no misy mitondry. Misy kosa ireo tobim-pitsinjara solika no tsy efa tsy manaiky intsony mandray taratasy tsolika na dia hividanana solika aza. Ny tompo sasany dia mametra ho an'ny maraina ihany ny fahafahana mividy solika amin'ny sekal. Be ilay olona mitondra sekal hoe anakalo sekal izy dia mamaly hoe tsy manakalo dia lasa izy. Misy mitondra hoe karne iray izay 10% zany amin'ilay 40 000 na 25 de 10% foana. Izy zany miteny hoe irana ohatrany hoe misy maniraka izy zany irahan'ny patrony hoe anakalo sekal dia makeo izy dia miteny anay izy hoe atao 15% ilay izy ozy izy fa tsy disy e dia izay nefa tsy mahazo manakalo an'ilay izy dia lasa izy. Mitombo avy telo eny ny sarany taratasy tsolika nalohany hitahirim-bolam-panjakana tato anatiny ny efataona. Mahatratra anjaton'ny tapitrisa ariary isam-bolana ny tetibidy ny taratasy tsolika lanin'ny ministera na andrim-panjakana iray ao anatiny ny iray volana. Ny taratasy tsolika nataon'ireo ministera na andrim-panjakana sasany lohalaharana ao anatin'ny tetibola raha nambara ny tahirim-bolam-panjakana. Fantatra ihany koa fa mampiasa taratasy tsolika betsaka lavitra noho ny fanjakana frantsay ny fanjakana malagasy. Amin'ny herinandro ambony koa izany hoe sokatra sy ho azo ampiasain'ny rehetra ny lalana mampitohy anito sy andranona ohatra rehefa nasi mpanamboarana sy ny tapahana nandritra ny herinandro vitsivitsy. Ny fivezivezen'ireo fiara no isan'ny nahataro ny fanamboaran-dalana teny to sy ranambarany benin'ny tanàna eny an-toerana. Voatery sy notapahana ny lalana nanomboka ny herinandro lasa teo na ireo mpandeha tongotra aza dia mifanesika rehefa mandalo eo amin'ilay toerana ampahan-dalana amboarina ka manelingelina ny asa fanamboarana. Mirindra Andriambilolona sy Ivarasata. Lasa miodidina ny vonany ireo fiara izay ho any to sy andranona ohatra vokatry ny fahatapahan-dalana. Miteraka fitohanan'ny fiara any amin'ny faritra io anefa ny fahaterenin'ny lalana. Raha iangava ty andreny vohitra dia maharitra ory iray mahery ny alavirana ho any to sy andranona ohatra. Araka ny hitantsika zao moa izany raha hoe ny fandrosoan'ny asa moa izany dia efa lasa lavitra amin'ny eritreretina izany. Raha antsika malala fa hoe efatra 5 andro no fefotoana izany hoe anapahana ny lalana amin'ny tananyity paveti kanefa vao 9 izay ny lasa efa fouille de fouille sisa tsy vita pave. Izany hoe raha izao ohatra izao fandrosin'ny asa any amin'ny herinandro any dia efa mety ho azo sokafana izany ity lalana ity. Ankoatra ny fanampenan'ireo lavadavaka amin'ireo lalana eny tosy dia misy apahany ihany koa atao pave indrindra amin'ireo faritra matetika simba. Misy fanamboarana avokoa ireo lalana manomboka eo an-tany Menakely miazo an'i Tosy Cité sy Tosy Hôpitaly. Misy foana nefa ny lavaka mipoitra noho ny rano miandrona amin'iny faritra iny hoy ireo mpanamboatra lalana. Ny primatura lefitra misanana fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany no mamatsy vola ny fanamboaran-dalana eny Tosy. Tafiditra ao anatin'ny asa maika ao anatin'ny vanim-potoanan'ny aviorana ny fanamboaran-dalana. Tokony ao anatin'ny 3 no anaovana ny asa fanamboaran'ireo lalan'ny Tosy raha ny vinavina napetraka. Tamin'ny fiandohan'ny volana janoary teo no nanomboka ny asa fanamboarana. Mbola hoe ampanaovana fanadidiana mikasika ilay tetika asa fanamboarana ny lalana amikodana mampitohy any avolosivato amin'izao fotoana izao ny anivon'ny fiandidiana ny tetezamita raha ny vaovao voaray.
tokony tamin'nytapaka ny volana febroara lasa teo no nanomboka ny asa fanamboaran'io lalana mikodana io raha ny fanambaran'ny filohan'ny tetezamita nanitrany lanonana fampiarabana tratriny taona tamin'ny fiandohan'ny volana janoary teo hatramin'izao moa dia tsy mbola voafaritra mazava io toerana andalovan'io lalana io tokony tafiditra ao anatin'ny asa fanamboaran-dalana ho an'ny renivohitra sy ny manodidina ihany koa nitetika asa lalakely hoy atrany ity alohanany mbavao ity mendrena andrimbolona sy ivrasata ny fiandohany ity taony ity no efa nanomboka nytetikasa lalankely mahatratra efajato mahery ny isan'ireo tetikasa ho tanterana amin'izany ary tafiditra ao anatiny ny fanamboarana ny lalana mampitoy ny vanjamboitsoa sy saripody mitentina sivy tapitra isa euro na manodidina ny 7 miliara ariary ny famatsiam-bola nomenin'ny agence de développement française na afd ireo tetikasa lalankely ireo iray volana lasa izay dia efa nisy ireo mpiasa mpanao lalana tonga nandrefy ny lalana ivanja amboitsoa hatramin'ny androany anefa dia mbola tsy nanomboka ny asa nambaran'ny fokontany fa efa manamboatra ireo elakela trano any manakambainy amin'izao fotoana izao ireo mpanamboatra lalana ary avy eo voamidina ny amboitsoa ivanja ny primatora lefitra misahana ny fanajariana ny tany ihany koa dia nilaza fa mbola maharitra amin'ity taony ity ny fanatanterahan'ireo tetikasa lalankely ho an'ny arabe mikodana nambaran'ny filohan'ny tetezamita fa amboarina ampitoy ny renivohitra amin'ny vato dia mbola tsy manomboka ny fanamboarana amin'izao fotoana izao tokony tamin'ny tapaky ny volana febroary lasa teo no nanomboka ny asa fanamboarana io lalana mikodana io raha ny nambaran'ny filohan'ny tetezamita nandritra ny lanonana fampiarabana tratriny taona tamin'ny fiandohan'ny volana janoary teo mbola eo mpanaovana fanadiadiana mikasikailay tetikasa fanamboarana lalana mikodana mampitoy any avo losy ivato amin'izao fotoana izao ny ao amin'ny fiadidiana ny tetezamita raha ny vaovao voaray akoatra ireo asa fanamboaran'ireo dia hoe ihany koa ny asa fanatsaran'ireo totobatina ambondrina sy atanina renina izay efa afaka ampiasaina amin'izao fotoana izao saingy mbola tsy nisy ny fitokanana izay tokony natao androany fa valiny volana martsa raha ny nambaran'ny filohan'ny tetezamita tamin'ny tombohan'ny asa fa nitrangana lozam-pamovozana indray tetsy amin'ny baipasy androany lehilahy iray no nyrofin'ny fiarakely iray teo amin'ny lalan'ny baipasy iny sy nipitika teo amin'ny 5 metatra teo ity lehilahy ity sy raha ny fantatra fiara telo no nifanaraka tamin'ny fotoana ny sehon'ny loza ka ny iray tao aorinany no nahavoadona ity lehilahy ity izay tsy nahita ny fivoahan'ny fiara avy any ambadika tsy velaran'andre mazava omega rany avjaona tokony tamin'ny 4:00 teo no nitranga ity lozam-pifamovozana ity ny antsona teo amin'ny ilan'ny havanana ity fiaramazda iray ity rehefa inzay andeha iampita ilay lehilahy no voadona tampoka raha ny fitantaran'ireo olona nahita maso an'ilay lozam-pifamovozana no ny filarana ny fiara telo dia tsy hitan'ilay lehilahy ny arandozany ny avin'ny fiara fa telo farany ka navoadona azy mafy pepo sy potika ilay fiara nandona ilay lehilahy izay nanidina ary tsy nijanona raha tsy 5 metatra teo alohany ilay fiara nandona azy ity tômôbily ity nandona olona ity izany avany atsino dia tsy mahazo da mipety nijanona itsy fa nijanona teo fa nandeha mipipi mivoaka vaty izany la lehilahy voa dia niampita dia tsy nahita n'la camion aloha dia iny mba hafany ka ity tsy hitany taoriana dia mbola nitsirika ihany izy dia voafoakany dia ny akapoka teo amboniny io izany a tsy tafajanona ity raha tsy teo dia izy ny akapoka tery ka be tsy fa tsy hitan'la sofera fa izy nitsirika be no entina teny amin'ny hôpitaly avy atrany ilay rangany arandoza iny 5 minitra angana lozam-pifamovozana toy izao tamin'ny lalan'ny baipasy tato anatin'ny iray volana vokatry ny fandehanana mafy sy ny tsy fitandremana amin'ny lalana iny naverina no amafisina indray sy ny fisin'ny andromasopokon'olona ny anivon'ny fokontany sy manoloana ny tsy fandriam-pahalemana misy amin'izao fotoana izao maro amin'ireo mponina nefa no tsy manaiky ny andray anjara amin'ireo andro masopokon'olona no nitahotra ireo jiolahy tsy maintsy mandoha latsakemboka noho izany ny fianakaviana tsy mandefa solotena afana manakarama vatandehilahy anao fisafoana amin'ny alina koatra izay any koa dia ampirisi ny fokontany any koa ny fametrahana ny isa tokantrano mpanaramaso olona amin'ny vezivezy mampitiana andrembolona sy ivrasata singa iray manamafy ny tsy fisiny fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao ny tsy fisiny fanazavana ny lalana zara mantsy raha ndray 100 n'ireo filan'ny isapoky tany any no misy jiro ny andrinjiro noho ny tsy fampiany tetibola ho an'ny kômina ahafahana manaramaso ireo olona mivezivezy any amin'ny fokontany amin'ny alina dia maro amin'ireo fokontany eto andrenivohitra sy ny manodidina no mampirisika ireo mponina metraka jiro antokontany ankoatra izay dia efa samy mametraka paikadiombonana ihany koa ireo piray vodirindrina raha vao misy ny fanafiana
Ny fepetran'ny raisina dia samy efa nanao karazana sony d'alerte zany. Iny zany mba apetraka isaka ny point stratégique zany hoe raha misimisy hoe ery a dia mba misignal makaty a dia mba afaka mifamorengana. Faharoa manaraka an'izay a zavatra fantatra koa zany a na metraka ny fokontany na metraka karazana affichage zany a milaza hoe tokony asiana jiro a aty ivelan'ny trano zany mba hatazanana zavatra miseho aingakaingana zany, zay no zavatra raisina zany. Manoloana ny resaka fandriam-pahalemana moa zany raha ity aminay ety a tena mirongatra, tena mirongatra mihitsy ary tena magaga mihitsy fa na zavatra kely tsisy dikany ara dia efa isiny asan'izy olahy tena mahery vaika. Paikia dia apetraky ny fokontany ihany koa amin'izao fotoana izao ny fametrahana vavady amin'ireo elakelan-trano. Ho an'ny fokontany iray tsy to soatra dia ireo mponina ihany no nanao tsipapaika nanambarana ny vavahady. Voafetra ho amin'ny efatr'ora maraina hatramin'ny sivy rala kosa ny fepotoana ahafahana mivezivezy amin'ireo elakelan-trano misy ny vavahady. Hatreto kosa dia fepetra eo ambona ny fokontany rehetra ny fanamafisana ny fametrahana ny andrimasim-pokon'olona. Maro amin'ireo mponina nefa no tsy samandray anjara no nitahotra ireo fitaovam-piadiana mahery vaika ampiasain'ireo jiolahy. Tsy maintsy mandola-tsakembika noho izany ireo fianakaviana tsy mandray anjara ahafahana manan-karama vatan-dehilahy handrafitra ny andrimasim-pokon'olona. Manoloana ny tsy fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao dia nanao ny antsony amin'ny tokony ampitomboina anisan'ireo mpitandro ny filaminana manao fisafoana ireo mponina indrindra ireo eny amin'ny faritra voasokajy omena amin'ny fisiny asan'izy olona matetika. Fa toy ny tenako dia ny asa toy ny isan'andro ihany koa ny ankamaroan ny vehivavy miasa misehatry ny tsy miankina androany valomarotsa na dia teo aza ny fanamarinana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy. Ny vehivavy miasa amin'ny sehatra amin'ny fiasam-panjakana ihany sy no tena voakasiky ny tsy fiasana rehefa valomarotsa toy izao hoe ireo mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina. Efa tsy mifanalavitra intsony kosa ny tany mpiasan'ny lehilahy sy ny vehivavy miasa eto Madagasikara raha nitatitra ny Instat. Hianatra Rahalala Sosiry Joel Aranjato Arivelo. Tsy nahitana mpiasa ireo birao mpanjakana iandraketan'ny vehivavy androany valomarotsa, andro anamariana ny fetin'ny vehivavy. Ireo lehilahy mpiasam-panjakana no nisahana ny asan'ireo vehivavy raha ny fandaminana teny anivon'ny ministera sasany. Ho an'ny afa-kosa indray dia efa homanina mialoha tsy fiasan'ny vehivavy mpiasam-panjakana toy ny efa fanao isan-taona io. Nanararoatra nanao lanonana mihitsy ireo vehivavy mpiasam-panjakana sasany ny fanamariana ny andro androany. Raha toa ka afaka amin'ny fety ny vehivavy mpiasam-panjakana dia tetsekilany tsy maintsy nanohy ny asany andavanandro kosa ireo vehivavy miasa amin'ny sehatra tsy miankina. Lehibe anay tsy nanatsy ny teny hoe tsy miasa fa miasa foana satria izay kokoa priverateo fa tsy mpiasam-panjakana. Tsy araky ny lahtsony no fidira mbola amin'ny ara-tokantrano dia tsy maintsy ho fanampo ny lasa ovavy. Apetrapetraka aloha ny tokantrano vao miala mandeha mitady vola indray. Tsy maintsy vonjena daholo aloha ny makatsy kely dia vonjena kely ny makatsy. Raha nitatitry ny sampandraharamisahana ny atotanisa dia efa tsy mifanalavitra hitsonjy ny tany vehivavy sy ny lehilahy miasa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao noho ny fahasarotan'ny vidim-piainana. Tsy maintsy mifameno mantsy ny fidiram-bolan'ny mpivady ahafahana manana farim-piainana toniny. Jerentsika manokana zao ny eny ambony vohitra, andrenivohitra zany. Amin'io 50% izy raha atambatra. Fa ny an'ny lehilahy amin'izy io a dia 50% fa ny an'ny vehivavy dia 50%. Raha ny eny ambany vohitra indray no jerena dia hita fa 50% ny lehilahy ary 30% ny vehivavy. Niady amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy no lohahevitra namariana ny andron'ny vehivavy tamin'ity taona ity. Mila ovaina ny fomba fitafin'ny vehivavy ahafahana miady amin'ny herisetra ranofo raha nambarany fikambanana mpanabe iray. Ny vehivavy ihany mantsy no anisan'ny mitarika fakam-panahy ka mitondra ny amin'ny herisetra raha ny fanazavany. Matetika ny mahatonga an'izay herisetra izay zany a dia ny fomba fitafin'ny vehivavy. Ao anatin'ny tokantrano ihany koa matoa misy ny fikasia tanana dia eo ihany koa avy amin'ny vehivavy. Izay zavatra izay zany a no vao mainka mafisinay hoe entina iadiana amin'ilay herisetra. Fanatanterahana androany sy ny hetsika fanampiana an-trabona any atsimo no tanterahan'ny mpanao gazety teny amin'ny ivo gazety eny Antsakaviro.
Mila maneho ny firaisankina amin'ireo niarambona vokatry ny fandalovany rivodoza aronany mpanao gazety noho izy ireo mahafantatra kokoa ny zava-misy iainan'ireo mponina any toerana raha nambaran'ny mpanao gazety fikarakara ny hetsika. Ny fokontany anketa no atao laharam-pahamehana amin'ny fitsinjaranana ireo fanomezana ireo noho ifikontany io tena adinin'ny fitondram-panjakana no antony safidianana azy hoy ny mpikarakara ny hetsika. Hiantra Lerasosy Joel Laranjato Arvelo. Taorin ny antso amin'ny anatanterahana hetsika fanampiana ho andreo niarambona tany atsimon'ny Madagasikar le tonga nanatitra ny anjara birikin'ireo mpanao gazety androany teny amin'ny vongazety ny Antsakaviro. Anisan'ny fanomezana nentin'ireo nandray anjara tamin'ny hetsika ny fitafiana sy ny sakafo teo ihany koa ireo nanatitra volona. Manaporofo ny firaisankina ny samy mpanao gazety sy ny fiaraha-miory amin'ireo niarambona tany Toliary ihany koa ny hetsika toy izao hoy ny mpanao gazety. Hoe n'izan'iza mpanao gazety mba manana inisiativa mampiseho taratra firaisankinana mpanao gazety dia mendrika kahirezana zany toanana. Dia ny anton'ilay fititsim-bahetra moa zany ny any atsimo mazava loatra fa eo ihany koa zany mba firaisankina amin'ireo lay mpiraitanindrazana hoe ny arambona. Amin'ny herinandro avy eo no ho tanterina ny Toliary ireo fanampiana voangina ireo ary ny fokontanin'ny aketa no atao laharam-pahamehana ny fizarana azy. Io fofokontany io izay vitsy mpanampy indrindra nefa nisan'ireo faritra safotry ny rano tany Toliary. Orinasa tsy miankina iray no isahana ny fitaterana ireo fanampiana avy amin'ny mpanao gazety ireo izay iarahan'ny delegasiona manokana avy amin'ny mpanao gazety izay nikarakara ny hetsika. Ankoatra ny fitaterana ny entana dia nisy tamin'ny orinasa tsy miankina ihany koa ny nanoana ny mpanao gazety ka nanolotra kidoro ho an'ny trabony. Ny antonay nanaovana an'ilay don a dia tsy hoe noho ilay fisiny ny traboina satria tsy voavoalohany akory io fa fanampy dehibe nataonay zay traboina sahirana dia manampy fondry zahay a dia tamin'ity moa zany nisy vonina iariasa taminay a dia nataonay lay fanomezina efa fanaonay foana izy io kidoro foana no ataonay ary taloha kidoro foana ihany koa no nataonay. La fomba hoafa tanteraka kosa dia fahavoana tanteraka ny Jika groupe miaraka amin'ny Smart Cargo Express amin'ny fanomanana ny dian'ireo mpandraharaha malagasy hitsidika ny foire de canton amin'ny volana aprily ho avy izao efa havonina ihany koa ny fimakomanana rehetra amin'ny fitaterana ireo entan'ireo mpandraharaha ho aty Madagasikara efa imbetsaka ihany koa ny sekoly no manatona ny Jika groupe amin'ny fifanarahana amin'ny fahazahoana ilay solosaina azo aloha tsikelikely araoary ny fampitinana. Ao anatin'ny dimy amby telopolo andro dia any Madagasikara entana ho an'ireo rehetra izay te handefa entana any Madagasikara mandritra ny foiran'ny canton izay tanterahina ny dimy amby folo volana aprily hatramin'ny fahateliny amin'ny fahadiminy volana mey ho avy izao. Tsy misy atahorana izany fa efa vonona avokoa ireo fanomanana rehetra sy fandraisana ny olona izay hiatrika izany foire de canton tanterahana ty Guangzhou Chine izany. Tamin'ity hariva ity moa dia nisy ny fifampiraisana teo amin'ny Smart Cargo Express ny avy amin'ny Jika groupe tamin'ny fandaniana ny sy fanomanana faraparany amin'izay fitaterana ny entana izay saingy raha ny momba ny fandraisana ireo olona kosa dia efa milamina tanteraka izany hatramin'izao. Tao anatin'ny diha izay naleha taty Chine ihany koa nytarian'ireo delegasiona avy amin'ny Jika groupe sy ny Smart Cargo Express tamin'nyity taty Guangzhou Chine ity dia nisy ny fanomanana faraparany ary ny fametrahana ihany koa ny momba ny fanolorana solosaina manokana ho an'ny mpianatra izay amidy amin'ny vidiny mirafy ary azo aloha ihany koa mandritra ny fotoana maharitra hatrany amin'ny fahavalo ambin'ny folo volana any. Amin'izao fotoana izao ary raha nitatitra izay namenina avy amin'ny Jika groupe dia efa nisy ny antso izay azo izay any Madagasikara ihany koa milaza fa dia marobe ireo sekoly izay manantona eny amin'ny foben'ny Jika groupe eny an-tanimena eny ary mangataka ny tokony handehana ny Jika groupe mitetra eny sekoly ireny ahafahan'ireo mpianatra misoratra anarana amin'ny fahazahoana izay solosaina manokana izay ary isy izany ny fidinana manokana izay ho ataon'ny Jika groupe amin'ireo sekoly ao andrenivohitra ao maromantsy ireo mpianatra izay tsy afaka mivoaka ny sekoly fianarany akory misoratra anarana sy maka ihany koa ny cahier de charge momba izay fahazahoanany solosaina izay ka izay no antony nanaovan'ireo sekoly ireo antso amin'ny anatonany Jika groupe eny anivon'ireo sekoly ireo ary ahafahan'izy ireo maka izay cahier de charge izay. Manomboka amin'ny fahavalo ambin'ny folo sy ny ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo ny volana marsa ho avy izao kosa dia isy ny fidinina izay ho ataon'ny Jika groupe any Toamasina raha ny fanazavana izay namenyny tany amin'ny varotra avy amin'izy ireo
afana ihany koa mandamina ny fazahoany avy ao Tomasina izay solosaina manokana izay ary natokana ho an'ny mpianatra. Amin'ny volana May mandritra ny sima moa no ahafahana manao ihany koa ny fikoratana anarana faharoa azahoana tanteraka io solosaina izay natokana ho an'ny mpianatra io izay natokana ny Jika Group ary tafiditra tao anatin'izao dia nanarahan'ny televisy Madagasikara ny avy amin'ny Jika Group taty Konjoshina izay mpiamondra andianay Sirivina Andrianarizaona moa no mitatitra izay vaovao izay. Tapitra ny vaovao izao alina izao arahanao izao kosa ny fandarana l'invité de Zuma. Veloma veloma toko.